Angamba izao no ora nosoratany Rianam. Angamba izao no ora itafako moramora aminao ry sombinaiko, fa tsy haiko ny angina ato anaty fiafiana. Tiako ianao, eny tiako, ary tena fifaliako ny mitoetra nilanao hatramin'izay ka hatramin'izao. Ny endrika sy bika zay sarindray mipika anananao nampitoetra fititsy nisy fetra tato anatiko, ka satroko aharitra tokoa ny tsara sy ny soa izay niarahantsika tsy hisy itomika. Saingy ankehitriny kosa lainga indrisy ny avosa no nameny ny tantara, indro ratsy fiafara, ny afina ny marina, ny fitiavana ny varina, ny tombo ny aya, ny fitaka na ny ovy lay fitian'olokana odory. Ay raha vaovao no nanakonanao ny andro, ny fotoana sy ny ora manoloana, zaho zaromona tsy hita hoe ahoana. Angamba izao no ora farany andany korora aminao ry sombinaiko, no lalaiko. Itenenako sahady, tsy aminady azafady, fa mifotena tony, tsy tianao intsony, tsy foko efa reraka, kivy ana sady ketraka. Tiako ianao, eny tiako, nefa njary fijaliako ny toetra nilanao raha izao ny fombanao. Omeko anao ny tsodrano, azarina, raisotano, maleova, malasano, mahitany azavana. Aoka za sy ny amiko sy izay rehetra ato anatiko anjarako ihany. Fa ndray andro any, mbola ho avy ny maraina, andraindraiky tondra aina. Afanana, hery vao, tsy atsiarovako anao.